Vaovaon'ny finoana kosa ary no ndeha hisarahantsika. Mivonona amin'ny fandraisana izay ho mpitandrina vaovao ny mpino avy eo anivon'ny fjkm Ampahitrizina Betela Firaisana. Mandra-piandry izany anefa dia mitohy kosa ny asa izay tanterahan'ireo sampana velona ao anatin'izany fiangonana izany. Arahantsika indray ny sary. Misy ny ezaka goavana izay hotanterahana. Izany fiangonana Ampahitrizina izany moa dia tsy aiza fa ao anatin'ny Synodam-paritany Iarivo Avaradrano. izay avaratra amin'ny Volonondry eo amin'ny 6 kilomètre eo. Misy ezaka lehibe izay omanin'ny Fiangonana miaraka amin'ny zanany rehetra aty an-drenivohitra amin'ny faha 20 ny volana marsa ho avy izao. Io dia karakaraina ao amin'ny sehatra maitso Coffee Ankadikely ka anentanana ny kristianina rehetra na aiza na aiza satria ainga vaovao, ezaka vaovao. Ary indrindra indrindra koa amin'io fotoana io ny hihaonana amin'ny mpitandrina vaovao izay notenenin'ny Sondam-paritany dia manantena ny fiarahantsika miombona. Izao fijoroana eto izao dia vavolombelona mandrakariva fa mihetsika ny Ampahitrizina ary dia mangataka antsika rehetra. Misy ihany koa moa ny vokatry ny fiangonana any Ampahitrizina izay hotanterahana amin'ny alahady faha efatry ny volana jona ho avy izao dia manainga antsika sahady ihany koa. Dia manantena mihitsy amin'ny fiaraha-miasa amin'ny ainga vao satria ezaka lehibe no efa vitantsika ary raha antsika izany hoe fitiavan-tanindrazana izany, fitiavana ny fiangonana izay nipoirantsika dia tahiry tokony hasoavina mandrakariva. Dia mirary antsika rehetra tonga maro ry havana. Fandaharam-potoana moa dia manomboka amin'ny 9 ora sasany dia misy eo ny fotoam-pivavahana, misy ny fanasan'ny Tompo, misy ny lavatom-bokatra, misy koa ny sakafo amidy araka ny fomba mahazatra. Dia manantitra antsika rehetra e, manainga ny teraka am-pahitrizina rehetra mba tsy hanadino fa zava-dehibe dia samy ho tahin'Andriamanitra ho tonga soa ary manao mandra-pihaona eny amin'ny Fofikri Ankadikely ry havana. Dia izay vaovao izay ihany koa tompokolahy sy tompokovavy no hanakatonana indray ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takarivan'ny alakamisy ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mifanome fotoana eto indray tsika ho amin'ny andron'ny rahampitso. Veloma tompoko.